Tao aoriana ny voka-dehiben'ny fiangonana FJKM manakasana zoaran'ny martiora dia hiroso amin'ny aladin'ny mpitandrina indray izy ireo ny voalohan'ny volana jona ho avy izao araka izao fanampanazavana izao. Vita soma tsara ny alahady iraika ambin'ny folo mai lasa teo ny voka-dehiben'ny fiangonana FJKM manakasana zoaran'ny martiora. Voro maro be teny an-toerana ireo zanakam-pelezana ary maro be tokoa no tsy tafiditra tao anatin'ny trano fiangonana. Mbola fotoan-dehibe no hatrehan'ny fiangonana FJKM manakasina zoaran'ny martiora ny alahadin'ny mpitandrina izay ho tanterahana amin'ny voalohan'ny volana jona ho avy izao. Fantatsika moa dia manokana ny alahady voalohan'ny volana jona taona efatra ambin'ny folo amby roa arivo isika ankalazana ny alahadin'ny mpitandrina ao amin'ny FJKM manakasina zoaran'ny martiora. Ko dia manasantsika zanakam-pielezana na eto Antananarivo zany na manodidina mba anotona an'ireny fiangonana anatanteraka zany fotoan-dehibe ifatondrantsika ny ray aman-dreny mpitandrina fivavahana mba hahafahany manatanteraka ny asa fitoriana noko amin'ny sivy ora sasany fotoana ary ireo zay tsy ho afaka kosa nefany andray an-tsara amin'ny fanohanana ny ray aman-dreny mpitandrina dia angatana mba hanatitra ny valopy zay efa nozaraina tamin'ny androny vokatra teo iny na any akadikely ilafy ao Samadio na eny amin'ny collège privé jeunesse chrétienne eny Ankazomanga dia fahatsika manatanteraka ny aditsika mba fahatsika manatanteraka ny fanotronina ny ray aman-dreny mpitandrina fanjeliny irina Esterien alahady voalohan'ny volana jona efatra ambin'ny folo amby roa arivo. Dia antenaina fa samy anao ho zava-dehibe ny alahadin'ny mpitandrina ny taranaky ny fiangonana FJKM manakasina zoaran'ny martiora ka ho tonga eny an-toerana amin'ny alahady voalohan'ny volana jona ho avy izao. Mbola maro be rahateo ny asa kasaina tao izay iarahana amin'ny ray aman-dreny mpitandrina. Ety mpamaranon'ny fampalalam-bavao kosa dia tiana ny mampafantatrantsika sahady fa amin'ny mahandro tsy fiasana ny alakamisy ho avy izao dia aroso amintsika ny alarobia izany ny laharan'ny gazety soa izay mpivoaka isaky ny alakamisy araka ny nafantarantsika azy dia ny alarobia izany no amoahana azy amin'ity herinandro ity. Isaorana feno tompo klasy tompoko vavy naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany ary mbola tsisy araka min'ny fahitalavitra mateveny keo anatin'ireo toy ny fandarana marobe metraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray filomarto. Présente la météo.